Fa nandray andramatoa Linda Thomas Greenfield ny na ihany koa izany sekretera-panjakana lefitra amerikana misahana ny raharaha afrikana ny filohan'ny repoblika malagasy andriamatoa Rajaona Rahamampianina teny amin'ny lapa-panjakana ny avoloha no nanatanterahana io fionana io isan'ny noresahany rotonta tao anatin'izay fionana izay moa ny makasika indrindra ny ady atao amin'ny fampiororoana eo ihany koa ny makasika ny fisokafan'ny tsenam-barotra AGOA arahantsika ary ny fanadihadiana miompana amin'izay Mandray anjara fendro amin'ny ady atao amin'ireo karazana fanondranana antsokosoko indrindra fa mikasika ireo vato sarobidy sy ny andramenina ny firenena amerikana raha ho an'ny eto antsika tafiditra amin'izay mantsy ny mikasika ny fanombanany lafin'ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny ary dia izay no ady izay ihany koa no otoanan'izy ireo manomboka izao araka ny nambaran-dramatoa Linda Thomas Greenfield izay sekretera-panjakana amerikana lefitra izay misahana ny raharaha afrikana izay mandalo eto amintsika amin'izao fotoana izao tonga nitsidika ny filoham-pirenena Rajaona Rahamampianina teny amin'ny lapa-panjakana Iavoloha moa izy tamin'n'ity maraina ity Akoatr'izay anefa dia ny ompana tamin'ny sehatra maro samihafa ihany koa ity fitsidihana sy ny resaka ny fanaovan'ny rotota anisan'izany ohatra ny mikasika ny famerenana ny AGOA eto Madagasikara ny mikasika ny fahantrana amin'ny ankapobeny ny fianarana sy ny fahasalamana ihany koa ary ny mikasika ny ady atao amin'ny kolikoly sy ny mikasika ny energia eto amintsika anisan'ny resahana tanatin'izay dentika izay ary ny resaka fandrifanemana dia mifaritra ihany koa ny resaka fampandrosoana eto Madagasikara rehefa borosoany amin'izay fampandrosoana ao amin'izay izay a resahana tena koa ny fanampy atrehana eto firenena eo ny fahantrano eo ny olana eo ny fanabiasana fahasalamana ny kolikoly resahana ihany koa ny amin'ny hoavy amin'ny resaka angova sy ny fandraisana anjara Madagasikara ao amin'ny Power Africa dia resahana mbarateo a bebe koa ny resaka fahasalamana Tsy adino ihany koa hoy Ramatoa Linda Thomas Greenfield izay sy ny filoham-pirenena Rajaona Rahamampianina fa dia apetraka eto Madagasikara ny fandriam-pahalemana regionaly ary matafiditra amin'izany ny ady atao amin'ny asa fampiroroana amin'izao fotoana izao.